lavitra an'izay vaovao izay ihany isika tsy vahaolana ho an'ny firenena intsony ny fakana fitondrana eny an-dalambe hoy ny fanazavana hoentin'ny pasteur Mayol izay filompanolona ny fiangonana apokalipsy eto Madagasikara. Ny fanonganam-panjakana ihany koa tsy vahaolana ho an'ny zava-misy eto amin'ny firenena ho hiatran'ny fanazavana tiray amandreny mpitandrina ity ny fiangonana apokalipsy izay nanao hetsika goavana ny farany herinandro lasa teo. Nandritra ny fitoam-bavaka lehibe izay nankalazainy ny fiangonana apokalipsy ny 20 taona niorenany tetsy amin'ny Coliseo Majunjumbe dia nanao antso avy ho an'ny mpanao politika sy ny malagasy rehetra ny pasteur Mayol filompanolona ity fiangonana ity ny mba hifanomezan'ny malagasy rehetra tanana indrindra fa ny mpanao politika amin'ny fanarenana ny firenena. Maniry kora maniry aho hivoaka malagasy ray manontolo mba iraisaina ohatratsika izao. Amen. Mba iray fo ohatratsika izao. Amen. Mba iray fitiavana ohatratsika izao. Amen. Tsy fankahala, tsy fanapotika, tsy fanevateva, tsy fanivaiva, tsy hanao teny marary anafotoiny na anapotika ny fiainan'ny hafa, fa mba iray saina sy iray fo iray fitiavana ifampitantana anarina ty firenentsika malagasy ity. Miandry zany voaka malagasy amin'ny mpitondra fanjakana eto amin'ny firenentsika, amin'ny mpanao politika eto amin'ny firenentsika, mba iray saina iray fo ifankaty ametanana mba anatany firenentsika ty fa tsy sanatry ny vava andeha ifanipaka tahaka ny valalakariny eto foana itsika dia ifamotika eto dia hiady eto foana tsy mbola nahita eto amin'ny firenena mba efa taona sy 10 taona na 15 taona tory fitaona amin'ny fahaleovatena zandroko kiray volana ny fahaleovatena fa tsy hitako izay firenena nandroso teto amin'ny firenentsika tao anatin'ny korotana na dia nisy azy ireny tolom-bahoaka ny fandimy teto ireny nisy koa izy ireny dia nitolona tokoa ny vahoaka fa nanantena hoe mbe tsaratsara arakaraky ny sy ny tolom-bahoaka nefany a naomby ny tolona fa ny toe-karenan'ny firenena dia niapotika hatrany hatrany. Manao antso avo mivoaka malagasy indrindra fa ny mpanao politika rehetra tsy akanavaka na hoe ny fitondram-panjakana na ny mpanohitra andeha re ifankaty andeha ifanometanana andeha ifanolo mba anehoantsika amin'izao tontolo zao firenena miray saina miray mifankaty may ity malagasy ity ka dia hogaga izao tonga marobe teny an-toerana nandritra ity fotoana fankalazana ny 20 taona n'ity fiangonana ity teny amin'ny Coliseo ireo mpina apokalipsy avy eto Antananarivo sy ny manodidina ary ireo solotena avy any amin'ny faritra misy 12 eto Madagasikara sy ireo vahiny manakaja marobe. Nanamafy nandritra ny tapa fanao gazety ny pasteur Mayol fa tsy vahaolana ho an'ny firenena ny fanonganam-panjakana fa hanapotika ny firenena.